fa manodidina amin'izay ady atao amin'ny pesta izay atrany dia Niroso tamin'ny fandrarahana ranom-panafody tamin'ireo Masoivoho ny Jirama izay toerana ifamezivezen'ny olona indrindra fa eo amin'ireo toerana fandoavam-bola tamin'ity androany ity dia Niroso tamin'ny fandrarahana izay fanafody izay ny Masoivoho teto an-tamin'ireo tahaka an'izay notanterahana tetsy amin'ny Masoivoho 67 hectares. Fandraisana andraikitra manoloana ny fianaky ny valan'aretina pesta io kosa no notanterahany orinasa Jirama tamin'ity androany ity toerana iray ifamezivezen'ny olona ny Masoivohony Jirama indrindra fa ny toerana fandoavam-bola. Izany indrindra no antony nanatanterahany ireo ny fandrarahana fanafody famonoana bibikely manerana ireo Masoivohony Jirama eto Antananarivo tahaka an'izay natao tetsy amin'ny Masoivoho 67 hectares. Vonetomboka mihitsy ny trangan'aretina pesta io dia efa nandray ny Fepetra ny orinasa Jirama indrindrindrindra tany amin'ny faritra izay nitrangan'le izy voalohany dia tany Tomasina. Tany Tomasina zany dia vatany vao nisy hoe misy kahana pesta dia efa nandray Fepetra aingana dia aingana ny orinasa Jirama tamin'ny alalan'ny sensibilisation na hoe fanentanana filazana mampafantatra ny mpiara-miasa fa hoe misy pesta amin'izao fotoana izao ka mila mitandrina isika mba tsy hitaran'izany aretin'izany amin'ireo le namantsika malagasy ireo. Tsy mety ho Antananarivo ihany no nanatanterahany orinasa Jirama izao hetsika izao fa ny Masoivoho manerana ny nosy. Akoatra izay dia nisy ihany koa ny hetsika fanentanana atao amin'ny mpiara-miasa. Nanambara ihany koa ny orinasa Jirama fa mbola tsy nisy ny mpiasan'ny Jirama na ny fianakaviany voan'ny pesta.